Manatra ni agaba, umba piga gitu, watike geita, pitere ni faita lafta mateve, tungasu atodati ni fandarana ankariyage nawa, amniti sabuti itia de faina restika yetomni plateau ni fandarana ankariyage, dia dia mbavlantra, manana ntuerani omni sieta politika, tiza izane afa, ramatua, anikisuari, ratsira sekretera nationale ni antuku waremana, ni antuku revolutionera malagasy. Tungasutupkoa, yetomni platoa ni mateveto kuhundranwa, ari makasitika fenu ankiwa amni fanekenoa ni fanasana itupko. Miarapanao fula ravoavi. Miaraba ni pitiri ni fandahara na ri miaraba ni reu reeta zi makatu ni fandahara na zei watu tiki tonwani ari makasita kanaruna na sana yendiho. Ya, atonati ni fandahara na de ipantwera na ni makasika ni fiftiana na sulumba mamboka zei utatera netom ni tani republika ni Madagasikara muzane amfasive mbropulu ni fulana maya efata mbropulu suru arifu atonati ni fandahara na iresa kamakasika ni twera ni antuku arema wa natin zei fiftiana zetika sinfaita ni antukwa ni savamisia mandida na ni fiftiana na sulumba mbawoka, artefa sainenao hanarekatam ni farania ni fandara tiketu zeyerana am sekretera nasionali ni antuku arema. Anubuwa tike ni fandara natupkoa tamtier nanjuti nana markenaz ni fivuan ni lista ofisialia ni kandida pifanina nazane wanato fiftiana na sulumba mbawoka ralai lista tiawanati ni yenao sayi fainetwa a miara kamna katuka rema yefata mbropulu wa kandida faitana wanzai tupkwa ni nandaisa ni antuku wanzaiwe lista ofisial tamti yefata mbropulu suwa riftiza ye msota peza kena namitaka mfantanini nzavanchaka muzanti tsutu efatra tao anatin'ny 30 izay nilatsaka no tafiditra anaty lista ny anakolo moa izany tsy navita dosie tsy nafeno ny fepetra izay tokony narahana fa ny 40 amin'ireo kosa dia nafeno ny fepetra fa tsy naroany caution satria tsy nekeniny trésor moa izany ny fandraisana an'ilay vola satria ny narahandro zareo moa izany dia le décret 2024-244 izay milaza hoe amin'ny fahavalon'ny volana april izany ny farany fametrahana ny atota taratasy nefa kosa misy ny lalàna 2018-0010 izay mifehny momba ny filatsahakofidinan'ny solombavam-bahoaka izay milaza hoe zay tsy nafeno ny atota taratasy dia manana valo amby efapolo ora ka hatramin'ny 2 amby 7 ora amenona ny atota taratasy zay tsy feno ao anatin'izay moa izany izay dia nametraka fitarainana tany amin'ny CENI dia nametraka fitarainana koa tany amin'ny ACC satria ny CENI teny hoe izay tsy afaka manokatra ny trésor ho anareo dia nanomenomenona koa izay tany amin'ny nametraka requête moa izany tany amin'ny ACC dia io moa izany ny valy ny hitantsika io a 40 izay izany tsy afaka nametraka ny tsy afaka nameno an'la dossier amin'la fametrahana caution io moa izany dia nisy constat d'huissier nataonay mitondra huissier izay tany amin'ny trésor dia napetraka izany lay izy nalefa tany amin'ny ACC fa maninona no lavan'ry zareo ilay vola nefa ny ao anatin'io zavatra io hita ihany koa fa nisy olona anankiroa nyfantatra moa izany izay nametraka regrette tany amin'ny ACC dia afaka nametraka petrabola tamin'ny latsinainy lasa teo taorinan'ilay daty valomarsa na valo aprily satria zareo no teny hoe valo no aprily ny farany ozy izy fa tsy mahazo mametraka tsony ao aorinan'izay nefa ny tamin'ny latsinainy nisy nametraka misy ihany izany ny tsy fitoviana amin'ny hoe traitement misy tsy fitoviana mihitsy satria nisy ny afaka nametraka zay tsy afaka nametraka ho anareo arema midika inona ho anareo zay hoe zavanitranga izay a fanolihana ve izany sa hoe lay lalàna mihitsy no hoe voahitsakitsaka ho anatin'ity toejaraha ho anay moa izany a dia tsy voahatsa lay lalàna
Sachi manana roa fitopolo ora amin'ny andiny fa sivy amby roapolo ka hatramin'ny faraika amby telopolo anatin'ny lelalana valo amby folo sy roa arivo bara 0010 andiny fa sivy amby roapolo ka hatramin'ny faraika amby telopolo miteny hoe manana zo ny candidat ameno ny dossier. De tao anatin'izay moa zany tsy voaja le fepetra, misy koa ny zavatra ataoko hoe mety hoe tsy fifanerasera angamba tsy nandeha na ny communication tsy nety tamin'ny mpikarakara rehetra tao anatin'ny mpikarakara fikojakojana ny resaka fifidianana, satria betsaka ny zavatra ohatra ny hoe nanahirana ihany nanahirana saina nijery azy. Ohatra fotsiny nisy kandidanay anankiray mbola tsy vita akory ny ana de tsy tonga de nilaviny mbola tsy nikatona tamin'ny valo aprily zany nametraka antotantaratasy izy de tonga de nilavin'reo le izy tsy feno dossier anao za tsy hiteno satria tsy te ampiady satria filaminana moa zany no eritreretina oka ny lasa ozy izy ny fitenenana momba ny lasa fa oka kosa ny diso tsy hiverina. De tao anatin'izay moa zany nisy fifampiresahana tamin'ny mpikarakara de nekena ihany le dossier, nahazo recepisé ihany izy zany hoe recepisé de dépôt. Rehefa manana recepisé de dépôt ianao raha ohatra ka misy taratasy ray tsy ampy ao anatiny ao, na état 211 bis zany, na bulletin numéro 3 zany, na certificat de nationalité zany, na ninninona zay taratasy nisy eo amin'ny roapolo angamba ny taratasy tokony fenoana tao anatiny dimy ambin'ny folo dia azo fenoana. Nefa ny tao anatin'izay moa zany a azo fenoana ny ambiny fa ny anankiray tsy azo fenoana. Ny ianao manokana tany manoro noho ny safidy hoe nametraka ny antota taratasy a filatsahako fidiana ilay hafa ihany koa tamin'ny distrik hafa, naninona nefa nareo nananeritreritra hoe akambana ilay hoe fandoavana n'ilay vola sao dia ilay karazany hoe fandaminana tany aminareo kosa no nanakorotana an'izay hoe fandoavana ny antobola roapolo tapitrisa ny fomba fandoavana anazy angambany tsy ho atao olana satria na n'iza afaka mandoa ny petrabolany amin'ny trésor a de zareo afaka le izy ange tsy resaka hoe tokony napetraka tany manorona tany toerakafa le vole fa tena tsy ny raisi ny misy n'iza tsy hoe ny fiavian'le olona no ny lavina fa ny fandraisana n'le vola mihitsy no ny lavina. Tsy nanontany akory izy hoe avaizinareo na hoe solombavam-bahoaka tananarivo ve sa Tomasina ve sa na inona faritany misy azy, fa tonga de hoe ny lavina vitsirany fotsiny hoe efa midi ny fametrahana vola tsy mandray caution tsony ny fanjakana. Teny Antananarivo zany no niseho zay zavatra hoe tao aorianan'ilay valo aprily ny antoko arema nefa ny a tamin'ny fanambarana teo aloha hoe tena vonina hiatrika fifidianana ny fifidianana rehetrarehetra hietrehana avokoa ny nintsana nefa ny hoe efatra amby roapolo kandidat tsy lasa nampalemy anareo ihany ve zay nampalemy tokoa satria maromaro vitsivitsy ihany ireo namana kandidat zay soserome amin'izao satria niakatra tension no ny zavanisy satria misy moa zany efa nandany volabe tamin'ny fikarakarana ny zavatra rehetrarehetra ao anaty zay moa zany le fanaovana an'le état 211 bis asiko teny kely satria nisy ny mpianatra izay nanao suppléant na député mpianatra amin'ny droit any amin'ny université zany, nefa ny mpianatra izy a de mbola mpandoavina roa alina sy telo hetsy amin'le impôt synthétique zany, nefa ny mpianatra normalement tokony tsy mandohetra. Ny sasany ray moa zany a ho anay manokana moa zany tany manoro a efatretsy ny nangatahana taminay, ny sasany ray a eninetsy. De eo zany hoe tokony mba misy angamba n'le fifandraisana
fa sa hoe ahoana inona mariny le zavatra nisy tao anatin'izay fipetran'izay ny sasany koa moa zany a tena laviny le contribution tany amin'ny toerana azy misy azy a le fametrahana n'le volan'le 211 bis zay nanaovana intervention taty amin'ny seni hoe nanaovana taratasy vo aingana de aingana vo ny teny izy hoe tsy ekendrareo ny izy efa manana ina aminarana izy ity ny fistaty efa en règle efa 2024 fa tsy homenzareo ny certificat de régularité fiscale de teo zany moa zany nanaovana taratasy aingana de aingana de nikeny seni moa zany le izy a de nantsondrareo ny contribution tany toerana de azo le 211 bis fa io moa zany misy olana angambany eo amin'ny fifandraisany zay angambany hitondrako anazy mba tsisy ny disadisana de misy arany alahelo kely satria efa vonona ny tenanay moa zany vonona hilatsaka any tanindrazana na amin'ny tena hoe tany nyrazana satria ny razambenay moa zany no any mahanoro misy koa moa zany ny sasany tena hoe efa tao anatiny mihitsy ary mieritreritra mipodro ny sasany mieritreritra hoe tsy maintsy any Tsimbazaza ny fotoana e zay ny fotoana ny fanomezana raha ny tena marina zany tamin'ny fanomanana 80 mahery ny kandida ny soratra anarana taty amin'ny antoko arema efa tonga efatra amin'ny 80 le izy de niena de nienaniena satria noho ny tsy hoe ny asarota fa le alafosana le firotsahakofidiana mavesatra le izy satria ny kandida no tsy le rotopolo tapitrisa fa iny moa zany no hoe ny antoko no tokony andray an'le izy an-tanana fa ny ankoatran'izay de samby mandoa ny azy satria ny impôt zany nge personnel le samby mandoa ny azy ny tsirairay avy nefany a ny indrindrindrindra ry zay olona zay misy député anakiroa de tsy maintsy sady mandohan'le suppléant izy mandohan'le deuxième liste izy de lasa raha ohatra ka ataontsika hoe telo hetsy zany de telo hetsy multiplié par 3 le foray tapitrisa zany tsy maintsy aloha de nisy ny emitra moa zany tao anatin'izay hoe zaho tsy manana an'izanypolo zany fa tsy hanao an'itya le fiomanana ty ambadika zany de efa tena hoe mavesatra no efa mila fotoana tonga de mavesatra le izy ary io moa zany no tsara zavaina zany amin'ny mpiarabelona sy amin'ny tsirairay avy hoe inona marina no tena fandehany sy fipetrany raha tantsava ianao de andoa etra roa alina sy telo hetsy raha mpianatra ve ianao de andoa roa alina sy telo hetsy raha mba hoe mipetraka ho ihany koa le izy hoe mba roa alina sy telo hetsy tokony alohan'ny tsirairay avy ny anay hoa efatra hetsy ny nalohanay ny an'ilay anankiray enina hetsy ny nalohany de eo moa zany ny hoe tokony azava tsara amin'ny tsirairay avy ny zavatra zay misy a mba tsisiny ny zavatra mibolilana ny fomba hitenenako azy hoanareo ary ilay fahitana kosa n'ilay roapolo tapitrisa ariary antipola moa zany zay anisany ihany koa fepetra takina amin'ny kandida tsirairay a morotsaka ho solombavam-bahoaka tamin'ity efatra amby roapolo sy roa arivo ity manahirana zany io e na tamin'ny filatsahakofidiana ho filoham-pirenena zany na tamin'ny filatsahakofidiana amin'ity solombavam-bahoaka ity satria mbola lalàna koa ny amaliako anao satria la loi de loi ny lalàna ambony indrindra izay ny constitution ny lalam-panorenana izay milaza amin'ny article 15 hoe tokony tsy misy fahasambihafana eo an'ny malagasany eo anatrehan'ny na ny asa zany na ny fifidianana nefa ny eto zany atao ohatrany hoe sélection par l'argent zany hoe ny vola no atao fanelihana ny olona nefa nijereo ohatrinona zao ny smic eto Madagasikara roa hetsy mahery enina alina sy roa hetsy izy zay raha tsy diso ana tsotrotran'izay le izy de ahoana no hitenenanao hoe olona anankiray olo tsotra zany a andeha andoa 211 bis moa zany mihoatra ny smic a ny roapolo tapitrisa moa zany tsy maintsy aloha aiza moa ny ahitany an'io volo io indrana raha mihindrana izy a tsy maintsy mamerim-bola zany hoe alohany atongavanao any amin'ny antemerampirenena de efa mipetraka le hoe rehefa ho avy le malety a amerenako vola efa mipetraka zany a ohatrany hoe forma tena zany le olona andray an'le kolikoly satria
misy trosa izay apetraka dia avy eo dia manao tsantanana zatra amin'ny trosa no zatra amin'ny tsotra izay no tonga anay tao anatiny antokony teny hoe aloha iezahantsika ny ahitana an'izay petrabola izay mba tsy olona hoe mibapitrosa izany no miditra amin'ny antenera-pirenena satria tsy misy olona mikarama mety misy a mety misy any amin'ny prive any tsy fantatro hoe mikarama izy a roapolo tapitrisa isam-bolana Ny antoko ve zany nanana izay fahafahany izay nefa ny hoe hiantoka ny kandidany rehetra amin'ny roapolo tapitrisa nitady namana ary nahita namana afaka hiantoka an'le caution zany izay dia izay no nahatonga an'le hoe mitambatra ny andoavana azy tsy mitambatra satria efa nisy le zavatra ohatran'io izany tamin'ny fifidianana tamin'ny efatra ambin'ny folo sy roa arivo angambany izay raha tsy diso a dia nisy olona nilaza hoe tia ny listanay izay izao nisanay izao zao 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 nalefa le caution jerena ny listany seni avy teo izy tsy nilatsaka akory nefa le vola tsy naverina donc tsy maintsy nisy ny fandrindrana izay napetraka hoe alefaso ny atota taratasinareo a feno tsara ny atota taratasy a dia alefa ny caution mpanara-baovao moa izany samy manana ny famakiny samy manana ny eritreretiny ihany koa rehefa nisy ireny tranga ireny hoe tsy tafiditra ny kandida izay natolotry ny antokomena arema dia misy ny mieritreritra hoe lasa hoe misy tsy fahamatorana ihany ndray izy satria tany amin'ny fifidianana filoham-pirenena atsisan'ny ny sintona le filatsahako fidina noho ny antony izay efa nazavaina satria hitanay fa misy zavatra tsy dia mazava tao anatin'le fanomanana an'le fifidianana ny feoeny moa izany sy ny zavatra hita dia ho izay hoe tsy maropotitra ny hidirana amin'ity zavatra ity dia aleo ny ala toy izay hoe ohatrany hoe mankato le zavatra tsy maropotitra tami'ity nefa ny tsisy rafitra ny ova tsisy zavatra ny ova fa ny mpanomana ihany fanomana ny mahasambihafa azy fotsiny dia le izy élection de proximité dia sarotsarotra kokoa izany ny za tsy miteny hoe tsy isy za tsy miteny hoe isy fa hoe sarotsarotra kokoa izany amin'la élection de proximité a no ijerena an'la pasitolaka za tsy miteny hoe tsy isy ozy a satria za tsy mpanandro fa eo moa izany le amin'la proximité izany dia samby nampitandremana ny tsirairay avy any amin'izay tany misy anazy any amin'ny izay zavatra izay tokony atao le hoe any amin'ny fanaraha-maso zany manana maso kokoa ny ao anaty fifidianany solombavam-bahoaka ve raha ny hevitrao mora kokoa izany satria samby mijery ny vatony mora kokoa ao anatin'ilay fifidianana misy ihany ny kandida nefa ny a ny akeny nankatoavina izany ny firotsahako fidiana manahoana firy marina moa ilay izy a dia aizavy izany izao no misy ny antoko arema efatra ny akoraga sisana namorana Antananarivo izany ao amin'ny sixième sisa no kandidanay Prisy Andrinasolo a ao Tuléara Ambroise tsy mety tadidiko ny anarany Tonton Ambroise ny fiantsoanay anazy moa izany dia le anaram-bohitra izany mitadidy fa Ambroise ny anarany a raha iza manina ao Tuléara voalohany izany a manana kandida ray izany izay mba tsy tenenana hoe roa satria roa ny député ao amin'ny Tuléara voalohany dia ny mitarika ny lisitra ao amin'ny Andrivazo général Lenjara dia ao Avangaindrano général Jean Emile Tsaranazy naso aloha jereko tsara le anaranle Ambroise fa mampalahelo ahoana kosa ny tsy tenenako ny anarany fa tonton ambroise ny afata izay ny nom de guerre dia izay no mipetraka rakoto zafindrabe ahay rakoto zafindrabe ambroise rakoto zafindrabe izany a ao amin'ny Tuléara voalohany ny antoko arema ve izany amin'izao afaka miteny hoe tena mbola manana olona afaka hifaninana tsara nareo hoe efatra ireo no ao anatin'ny mpifaninana ao anatin'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity tsy maintsy manao izay faraherinay moa izay izany mba hatafitan'ireo akangasisana namboran'ireo fa misy ihany koa ilay requête farany izay nataonay any amin'ny HEC izay mbola hiandrasana valiny momba n'io petrabola io
satria raha ohatra ka tsekendrareo izay ametraka an'ilay petra-bola satria natao ambonin'ny lalàna ny décret dia nametraka izay raha izany zany dia foany mihitsy ny ara les décret satria tamin'ny fotoanandrony tamin'ny 2019 izay raha tsy diso a nametraka ny HCC hoe ny fanjakana ny tokony hikarakara ny fifidianana fa tsy ny olona izay mirotsaka ho fidiana ary io vola io a tsy tokony atao miopapana nefa ny azo atao hoe miopapana le vola ary tsy tokony atao élimination de candidat farfelu satria na farfelu ary tokony mahazo milatsaka satria ny vahoaka ny maso mandidy ny vahoaka ny tokony fidy fa tsy hoe vola ny tokony atao manasambihafa zany ny candidat anankiray ao amin'ireo hoe amin'izay hoe fangatana nataonareo izay tamin'ny oviny izay no natsofoka anareo tamin'ny 14 tamin'ny 14 avril teo tsy niara-nivaly nefa tamin'ilay navoakan'ny ACC farany teo izany tsy mbola naneho hevitra mihitsy volanaheno izay izany hoe nylava le requêtenay dia tonga dia nalefanay le requête manaraka satria mbola manana roa valo amby roapolo efatra amby roapolo ora izay aorianana iny anaovana requête raha foanana reo didim-panjakana io dia inona no hoe zavatra miova ny fomba fanaovana ny miova ny tsipy taloha zany ao anatin'le fanaovana an'le fifidianana solombavam-bahoaka dia anjaran'zareo no miteny hoe inona ny tsy anjarako no manoro hevitra azy hoe zao ny zavatra tokony atao na zao ny zavatra tokony atao fa io mihitsy ny zavatra tsy mety eto amin'ny tany sy ny firenena fantoka ato anaty ilay fandraisana anjara tsika raha ilay nambaranao teo anisan'ny toerana misy ny candidat arema ny any Vaingaindrano izay sivy ny mpifaninana any a anisan'ny betsaka indrindra tamin'ity efatra amby roapolo sy roa arivo ity a toliara ihany koa betsaka ny mpifaninana izay tena hoe candidat matanjaka nisy nylatsaka tany amin'ny fifidianana filoham-pirenena misy ny efa ministra manahoana ny ty amin'ny sixième arrondissement ihany koa mbola misy ny candidat anareo a manahoana n'izay hoe ietrehana andreo adversaira izay tena hoe matanjaka ireo ara ny hoan'ny arena fandresen-dahatra ny voalohany indrindra satria efitra ny tokony ampiadiana fa tsy vola ny olana amin'izany ny isan'ny ngoavana indrindra eto Madagasikara dia lasa plutokrasia Madagasikara izany hoe ny vola no manjaka ka tsy tokony ao anatin'izay zany tsy tokony vola no manjaka fa ny tokony hevitra no mandeha tsy pôsitika no atao fa pôlitika izany hoe ny hevitra ny tokony atao ahafahana manampy ny mpiarabelona manampy ny vahoaka sy ny manavitra ny tanindrazana ny hevitra izay ahafahana mandroso ary ao anatin'izay moa izany ny hevitra lehibe indrindra izay apetrakay dia hoe aza miaotra ohatra mandeha mifidy aza mieritreritra hoe anao grasy matine na andeha weekend na hijanona any amin'ny deuxième bureau na troisième bureau amin'io andro io andro larobe io ka rehefa andro fifidianana manko dia chome manko ny hoandro io dia hoe aza misalasala ary ataovandondra ra satria adidy no mifidy adidiny tsirairay no mifidy ka sao dia hoe tsy tianao indray le candidat voafidy avy eo dia hoe mbola ihanina indray ny voafidy nefany a adidintsika tsirairay hafa no mandeha mifidy sady adidy moa izany lay izy a no zoa ka tokony ho aray no io zoa io apetraka amin'ny toerana izay misy azy ahafahana mametraka ny solombavam-bahoaka izay hiady ho an'ny vahoaka izay ianao izay atafita ny fitanitsy ny firenena maromaro moa izany hoe vondrona pôlitika
Fanina no anatinti fifteanantia, misi telebeza roa, yoyan huni, tsimiak mazemaj fana beyan huta, anatinti fifteanantia, nyantukore mam, lazare, ni yeftan tukunu apetino, anatinti fifananana, miotan ro, tan secteur roa, aninan metwe, tumbuni. Nawe plus wane antuko aremaza ne afan vaoka we ah ifide ni aremaza efa tsy ifidy afa tao anatiny efa tatona izay identité Madagasikara na vita district area district telo sifolo izay ho anatiny 7100 di tao anatiny izay moa izany dia maro ny olona mata matsiaro zavatra vita tao anatin'ny fotoana izay tamina eo ny antokarema 30 taona ny arema teo amin'ny fitondrana 80 taona izao ny antokarema isan'ny antoko zokindrindra izany isan'ny dimy zokindrindra eto Madagasikara ary nisy ny zavatra vita misy koa moa izany tsy vita misy ny nety misy ny tsy nety izay natao fa misy koa ilay zavatra potika ny zavatra izay tokony avela ho an'ny taranaka fanamandimy fa amin'izao moa izany dia na lavaka moa izany na potika ilay izy na eo ampelatanana olona ataontsika hoe bekibo ny fitaovana izay napetraka tamin'izany andro izany tsy mahavita ny asany intsony ary betsaka ny sosikevitra izay atao izay nitenenana hoe force de proposition izany ny arema fa tsy force de l'opposition force de proposition ozy izy anao an raha ilay eo amin'ny eo amin'ny antenera pirenena manokana izay anisany hoe rafitra lehibe eto amin'ny firenena ary manana an'ilay gola moa izany hoe contre pouvoir no tena hoe tokony ho toerany tato anatin'ny fotoana nisan'ny solombavam-bahoaka farany afaka manome ny karazany ohatrany hoe tombanezaka ihany ve nareo aremarany nanao ahoana inona no fahitanareo ny zavanisy tao anatiny io andrim-panjakana io fa tsy diso tsy nanana solotenynareo tao tsy nanana solombavam-bahoaka izay tao anatin'ny antenera-pirenena lasa teo dia izay no saika nanaovana hoe ny anetso zavatra hoe mba hipetraka hiverina eo amin'ny antenera-pirenena inona no mety hoe tombanezaka constat moa izany entinareo antoko arema raha ilay andrim-panjakana izay faharoa moa izany eto amin'ny firenena hiatrika ny hoe efa famaranana ny fitoam-piasana ny solombavam-bahoaka amin'izao voalohany indrindra aloha be dia be ny zavatra tsy azoko ao anatin'ny zavatra izay misy tao anatin'ny taona maro izay misy ny maro loatra ny zavatra efa lasa fiteny moa izany azo raisina fa tsy mitombona misy moa izany no tsy mitombona mihitsy ny ary mahagaga ny mampisy azy fa dia tsy hanao kritika be fotsiny fa izay le mahatonga le hoe force de proposition aloha mba ao anatiny iray no mifampiresaka nisy moa izany avaty aminay antoko arema izany ny fandraisana anjara tao anatin'ny teo amin'ny sehatriny antenera-pirenena izany fanomezana volavolan-dalàna mba hanatsarana ny fomba fifidianana eto Madagasikara io moa izany le fampiasana ny machine de vote électronique fampiasana ny vote amin'ny solosaina moa izany ny fomba fiantsoana an'izay fankajo mirindra dia ny fampiasana koa ny carte biométrique izany hoe sarotra kokoa ny angalarana ny karapanondro raha ohatra ka biométrika ilay karapanondro dia ho vitsivitsy kokoa ny alatra ary iverina ny fitokisan'ny olona amin'la fomba fanaovana fifidianana eto Madagasikara satria betsaka ny kritika ary tsy fantatra hoe aiza tsony ny marina sy ny tsy marina ka aleo ilay izy tokony hoe apetraka ny fomba izay ahazahoana valiny mahafa-po ary ho ajaina tanteraka ny safidin'ny vahoaka malagasy satria araka ny teniko teo vahoaka masomandidy ny vahoaka mandidy vahoaka manapaka
Tatitque, Nanachanze, professeur Tundal. Nago, un tenet Timbazas, tenem lapin Timbazas. Si tu y en effet la yizi, Manawande. Catetolumbola, sinition 20. Ari isany zavatra hoe isany zavatra voalohany izay tokony apetraka rehefa tonga amin'ny antenera-pirenena izany izy efatra amin'ny rahalahy tsy misy vehivavy tsony moa izany fa atahoana moa fa dia voahintsana izay vehivavy ny ampatelin'ny kandida moa izany no vehivavy dia nintsana daholy fa dia isany zavatra izay tsy maintsy apetraka izany izay lalàna izay mifehyny fifidianana satria io ngamba ny ataoko isan'ny zavatra faratampony amin'ny resaka demokrasia ao anatin'ny repoblika anankiray hoe ajaina ny fifidianana ajaina ny safidim-bahoaka io ny fahenoany fanehoan'ny vahoaka ny mahafa-po azy na ny tsy mahafa-po azy amin'ilay olom-bofidy na olona tokony ho fidiana dia tokony ajaina io zavatra anankiray io. Anisany hoe matimatesany ny filoha teo alohany amiraly didera tseraka mihitsy izay hoe isiny ny fampiasana ny vote elektronika izay atreto a tsy mbola tanteraka izay ho an'ny arema ve nefa ny tena hoe vanim-potoana izao tokony tsy madiana mandeha mankany amin'izay fampiasana ny teknôlôjia izay eo amin'ny lafiny fifidianana. Le izy izany a tsy tokony atao hoe fotoanany ve zao sa tsy fotoanany izao fotoanany foana ny anaovana ny zavatra tsara tokony ahitana fotoana foana anatanterahana ny zavatra izay ampanjaka ny demokrasia eto Madagasikara tsy tokony ahikely soroka tsika amin'izany ary betsaka ny ataontsika hoe partenaire teknika et financier fa fampiresahanay vonona nampiantsika amin'izany zavatra izany ary faly mihitsy izy raha ohatra ka hoe mangatakitsika ametrahana an'izay zavatra izay ka izay no nametrahana an'ilay volavolan-dalàna hoe aleo ty ho atao nentinay izy io tany amin'ny assemblée nationale alohany nametrahana anazy mety aminareo ve ty apetrao ozy izy zaho fa mety nentinay izy tany amin'ny senita alohan'izay ay tena mety aminay mihitsy ny io nentinay izy tany amin'ny namana izay mpiantsehatra amin'ny lafiny rehetrarehetra eo amin'ny lafiny eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia tsy ambina anaiky daholo hoe tena tsara izany tena mety io fa le izy ka hatramin'izao mbola tsy mipetraka dia izay izany no isan'ny zavatra hoe ataontsika hoe raha ohatra ka hoe misy atao hoe voalohany faharoa fahatelo a dia isan'ny zavatra voalohany tokony hosoroana izany a ny tsy nametrahana an'izay volavolan-dalàna izay. Amin'izao efatra amby roapolo sy roa arivo izao moa izany a nanomboka tany amin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo tany tsika nampiasa n'ilay bulletin tokana izany izao no hoe ampiasaintsika eto Madagasikara amin'ny fifidianana ho an'ny masonareo arema manahoana ny fahitanareo an'ilay fampiasana ny bulletin tokana tokony mbola toizana ihany koa ve? Zavatra rehetrarehetra samy manana mahatsara sy ny maharatsy azy ary hita sorotra ka teo moa izany ny tsy nampety ny bulletin tokana satria ho an'izay olona izay tsy manaja ny safidim-bahoaka fa manery ny vahoaka dia mamono bulletin iray fotsiny izy maka bulletin iray izy a dia miandry ny olona manaraka hitondra bulletin iray a dia lasa bulletin précoché no entin'ilay olona ny amin'ny toerana fifidianana mampalahelo ilay izy satria ao anatin'ilay fahasahiranana izany ny olona tsy mieritreritra hoe ti vola ho azoko androany ity dia mibaby ny dimy taona manaraka izay iainako ny zavatra ataontsika hoe teny filamatra izay apetraka ny arema amin'ny fifidianana dia hoe raha ohatra ka ataontsika hoe tsy haiko ny vidiny satria za tsy nandeha nanao an'izay a ray alina roa alina no raisina amina bulletin tokana ny arema zany a manantena ary manam-po fa ho vita ny fametrahana hoe tsy ho ray alina raisinao indray mandeha isaky ny dimy taona io no raisina fa ny anaovana hoe mahavita tena ny olona anankiray a ao anatin'ny taona ray manontolo isan'andro isan'taona izany anatin'ny dimy ambinipolo sy telonjato andro
ao anatin'ny dimy taona zany dia izay zany no zavatra izay irina fa tsy hoe hoentin'le tsy fananana moa zany na hoentin'le filana tsy haiko tampotampoka fa hoe aleo ny olona samby havita tena fa tsy ho lalovina le fahantranon'ny malagasy lay bilta tokana manahoana ny fahitanareo anazy amin'ny akapobeany tena naneo ny tena safidin'olona ihany ve nefa n'ilay nampiasantsika anazy sa nisy foana an-trano mety hoe karazan'ny fetsifetsehana ataon'izay misy le izy misy le izy dia izay mihitsy ny olana tao anatiny io zavatra io a fa eto moa zany tsy atao akivy ny olona izay mifidy satria ny marina ony tsy mba maty dia manentana zany ny olona zay le 50% mahery eto Madagasikara dia zay tsy mahatoky tsony ny fifidianana eto amin'ny tany sy ny firenena satria miaina isan'andro ny tahan'ny olona zay mandray anjara ao anatin'ny fifidianana dia manentana mihitsy zahay hoe mifidiana ihany nareo fa io no avyny Madagasikara ao anatin'ity fifidiananaity tokony ahoana no fandraisan'ny aremahana azy nisy ny fifidianana filoham-pirenena maro ny fitakina nataon'ny mpisehatra politika samihafa nandeha foana ihany ny hoe nisy ny kandida lany a mipetraka ny filoham-pirenena mandeha indray zao ny hoe fifidianana solombavam-bahoaka mbola eo foana ihany nefa ilay rafitra rehetra tao anatin'izay a ary ny hery politika nandray anjara atao amin'ilay fifidianana koa mbola ao anatin'ilay fifidianana solombavam-bahoaka daholo ihany koa manahoana ny fahitanao an'ilay karazany hoe ilay hery politika eto amin'ny firenena zany amin'izao hoe fiatrehana ny fifidianana solombavam-bahoaka zao zavatra ray fotsiny tiako resahana zavatra ray fotsiny no teneniko mitabetsy lanin'ny mamba zay ny anentanako ny olona ifidy fa tsy eritreritra hoe misy fetrany zany le zavatra zay mety ho atao fa raha ohatra ka mifanometanana raha ohatra ka miray fo miray saina ny tsirairay a dia manao soroka miara-milanja sy tongotra miara-mamindra dia ataoko angama fa le olona zay fantany fa tena atafita ny firenena any amin'izay toerana zay tokony misy azy ny tokony vidiana fa tsy mijery tavan'olona tsy mijery vola tsy mijery zavatra hoe ahoana fa zay le hoe le politika zany ny tokony iverina amin'ny toerana zay misy azy hoe ity olona tia mety avita ametraka politika zay atafita ny Madagasikara mpanao lalàna ny solombavam-bahoaka ho an'ny antoko arema akoatra n'ilay hoe lalàna makasika ny fifidianana makasika n'ilay fampiasana ny vote elektronika moa zany a misy ihany koa ve ny lalàna zay efa omany ny antoko arema ihany koa entina anatsarana ny zavatra misy aloha de zao mpanao lalàna solombavam-bahoaka ary misy zavatra anankiray a dia solombavam-bahoaka ny fidy azy ary tokony ho jerena akaiky dia akaiky fa tsy hovidiana ao anatin'ny fefakadiny na antsasakadiny dia ny loi de finance io a indroametaona isan-taonany tokony hovidiana loi de finance inisiala moa zany a dia loi de finance rectificative dia mba tokony mba ho jerena amin'ny atsipriany ho an'ireo zay solombavam-bahoaka any amin'izay toerana misy azy ohatra zao raha ohatra ka hoe solombavam-bahoaka ny Mahanoro ka miteny hoe izahay ao Mahanoro a dia mila adiny enina na adiny efatra farafahakeliny manao ho 50 km ny lalana entre ny vatomandry sy Mahanoro a 85 km dia adiny efatra ny anaovana anazy
raha ohatra ka matanjaka ilay tomobila raha tsy avy ny orana raha avy ny orana moa zany dia misy manao enina misy manao valora dia io moa zany no itenenana hoe raha ny tenanay ny solombavam-bahoaka manoro dia mba miresaka amin'io rehefa tonga ny fotoana ny fampiresahana amin'ny amin'ny ministry ny asa vaventy ministry ny asa vaventy hoe ianao monsieur le ministre mialatsiny kely fa sao dia tokony amboarina amin'izay io lalana io aiza ao anatin'ny le loi de finance napetrakareo le budget namenareo aiza ao anatin'ny loi de finance io a le lalana fanamboarana ny lalana fatomano manoro ny ah moa zany no resahako a fa betsabetsaka misy ratsiratsy noho izay ary hitanay tao anatin'le fitetezam-paritra zay nataonay ary ataontsika hoe anatin'ny ratsy tsara le tao manoro satria misy ny loza kokoa noho io ary tena voatery matory an-dalana ny olona tongavana amin'izay misy eo amin'ny faritanin'ny Tomasina misy eo amin'ny faritanin'ny Toliara misy eo amin'ny faritanin'ny Diego ka ao anatin'izay zany a tokony hipetraka koa ny fanontaniana hoe ory inareo ao anatin'ny andrim-panjakana nankaiza ny fera inona le fera moa fond d'entretien routier tokony karakarana sy kirakirana ny lalana manerana Madagasikara fa tsy atao akila bao hoe ny fiara vaventy manimba azy fiara vaventy nge mampiasa solika ihany koa e ary ataoko angamba fa ao anatin'ny réservoirna fiara vaventy mety le bebe kokoa ny solika zay mihitra ao zany hoe mipetra-bola ao anatin'ny mandeha any amin'ny fer zany tokony mipetraka ihany koa ary ao anatin'izay raha ohatra ka tsy ampy ny fer dia tokony jerena hoe eritreretina hoe ahoana ny tokony anaovana anazy ary raha ohatra ka volavolan-dalàna ny tokony anarenana an'izay dia azo atao koa ny mieritreritra an'izay hoe ahoana ny ahafahantsika manao an'ity satria ny lalana tompoko dia tena io no ataontsika hoe vato misakana ny ekonomia tsy roso tsy roborobo tsy voahan'ny produit an'ny olona sasany a tsy hahafahan'ny olona mifamezivezy dia eo zany isan'ny zavatra tsy maintsy hijerena zany rehefa any amin'ny assemblée nationale mety mifandray amin'izay ihany koa ve ny makasika ny fikarany vidim-piainana zay tena hoe mampikaikaika ny maro amin'izao mety manana ihany koa ve nareo arema karazany hoe nitolokevitra na lalàna ihany koa ahafahana manarina an'izay satria anisan'ny tena hoe mampikaikaika ny rehetra sarotra ny ahitana sakafo mbola tsy vita le volavolan-dalàna fa efa mipetraka zany ny teboka maromaro zay tokony atao fa ny fametrahana anazy ara amina resaka lalàna zany mbola tokony jerena satria tsy azo atao ny mametraka lalàna hoe tsy ara-dalàna ty lalàna ty tsy mifanaraka amin'ny lalàm-panorenana na tsy mifanaraka amin'ny zay fifanarana natao tany ivelany fa misy moa zany ny projet zay efa lefa tsy kelikely ahafahana mametraka hoe io zany tsy maintsy iarahana amin'ny farembony io tsy maintsy iarahana amin'nyjery io na ny olona zany ninina secteur misy anazy na any amin'ny université izy le olona manam-pahaizana zany na any amin'ny mpandraraha zany na ny mpanao politika zany a tokony araka ifarembona tokony ametraka an'izay zavatra zay hoe ahoana no fikeonandoa zany a iarahana ahafahana mametraka hoe inona sinava ny zavatra tokony hifandraisantsika ahafahantsika manao an'izao tsy ampy zany le ao amin'ny antenimieram-pirenena ve ka fahitanao anazy fa any amin'ny antenimieram-pirenena no afaka mametraka ataontsika hoe volavolan-dalàna ao anatin'izay fa le izy tsy tokony natao hifanerena fa tsy maintsy mba hifampiresahana dia eo moa zany zay fa mba miresatresaka ihany amin'ny namana zay any amin'ny akademia sisa hoe ahoana zany ny eritreritrareo raha ohatra ka izao ny zavatra tokony atao fa raha ohatra ka hoe ao anatin'izay dia tsara hitanareo zao ny natonga n'le fieritreretana zany tsy satria zay namorona ny masinina mabiloka ny akondro na ny fanapahana ny le fil à couper le beurre ozany ny fitenenana fa nisy ny tany amin'ny firenena hafa zay nametraka
Oui, ni fikaruana dia tukuni atovendunda ndara afana mampivoatra ny firenena. Désordre zareo hoe fa nisan'ny BRICS onisan'ny firenena matanjaka amin'izao tsika miteny izao. Ka io moa izany tsika tokony hijery satria betsaka fikaruana tao any amin'ny université na resaka culture izany. Satria manana tsika izao spécialiste amina resaka culture malagasy any les sotoavina malagasy any tokony averina amin'ny toerana mitsiny na resaka tantara izany ny tantara malagasy hitanareo ny olona sasany izao any dia manandratra avony hoe tia ny tantara indray ny antsika ilay tantara izany a ataontsika hoe misy mbola tantara ampahana tantara tsy fantatritsika efa misy any ve nefa niasana tombokareo nareo tamin'ny mipetraka tamin'ny fitondrana 23 taona makasika an'izay manokana ohatra misy ary ao anatin'izay Gisèle Rabezahala tamin'ny fotoanandro ny ministre ny kolontsaina tamin'ny fotoanandrony nisy ny zavatra efa natomboka fa le izy moa izany tsy maintsy toizana le izy satria tsy zavatra hoe tsy zavatra indray andro io ary betsaka ny tsy maintsy fampiresahana amin'ny namana izay mandala ny resaka ara-drazana satria io ny fombantsika malagasy jereo fotsiny izao n'la resabe ny taom-baovao malagasy tamin'ny teo hoe fa maninaka ny taom-baovao malagasy tsy natao izy tsy tokana moa izany iny mbola zavatra hafa iny fa efa maninona la izy a tsy natao andro tsy fiasana nefa ny ahidy a natao andro tsy fiasana tia nefany a tena hoe zavatra mipaka amin'ny malagasy rehetra marina fa misy tsy fanarahana amin'ny andro zay tena tokony isy an'la taom-baovao malagasy firy ao anatin'ny taona ny isan'ny andro tsy fiasana vokatra ho an'ny malagasy hoe tsy atao hoe voajanahary fa vo malagasy tsika misy ny 26 juin ankoatran'izay tsisy mba ninona raha ohatra ka hoe mandra-pahitana ny marimaritra iraisina amin'izy roa reo samby afaka mitenytsika hoe ny anankiray alamady moa izany fiantsoanjareo anazy ny anankiray taom-baovao malagasy maninona raha ohatra ka hoe samby raisina izy roa sa hoe azo raisina fa tsy mitombona koa ngamba zany zavatra teneniko izany fa le izy a aza adino ny olona izay mandeha izay tonga izay mpivahiny tonga eto Madagasikara dia maniry mangetaheta hijery ny fomba malagasy ka raha ohatra ka apetrakitsika izany hoe tongava tia Madagasikara fa taom-baovao malagasy any amin'izao fotoana izao amin'ny fotoana izao a dia amin'ntia alamady be dia tokony apetraka hoe reto daholo ny fankalazana izay apetraka ao manodidina n'io zavatra io tia ny ara-drazana dia tia ny ataontsika hoe spectacle na oerawera izay ho atao manodidina an'izay zavatra izay azo apetraka mihitsiny izany ary lina ny olona mijery an'izany hoe inona ny fomba malagasy inona mariny izany atao hoe fomba malagasy izany inona mariny la sakafo tokony hohanina amin'ny andro taom-baovao malagasy lina ny olona amin'izany zavatra izany fa isika izany tsy mandala n'la fomba da na hoe misy ve moa fantaniana moa izany mipetraka any za tsy ohatrany hoe manitikitika ny saina dia manontany isaky ny misy namana izany le mandala ny fomba malagasy manerana Madagasikara dia manontany foana hoe ahoana izany fankalazana ny taom-baovao malagasy aty aminareo moa ve la izy hoe misy ny entuliara ohatran'izao ny fomba ny tuliara tia ny fomba ny tamatavy tia ny fomba ny diego tia fomba ny fianarantsoa tia fomba mazenga tia fomba ny tananarivo dia maninona raha ohatra ka hoe amin'n'io andro io na septambre io na mars io na avrila satria resaka volana moa izany mahatonga an'io dia samy manana fomba fankalazana azy mahaliana ny olona izany jereo ny sinoa rehefa tonga ny taom-baovao sinoa izy nge mankalaza ny taom-baovao ataontsika hoe international le amin'ny premier janvier mankalaza an'io izy fa mankalaza koa izy ny azy ary azadiny fa ao anatin'ny tantara ny firenena izay voazanaka fa nahay nitazona ny fomba mampanaony ny kultura zany a zay nitazona hoe matanjaka ny anazy dia zareo amin'ny firenena amin'ny kontinanta aziatika zany a dia tena hoe nitazona ny azy
arisan zavatra mbola angamba ny namora ny natonga zareo ny voatra ny fandrosoana satria manana identité culturelle matanjaka ka le identité culturelle antsika zany tokony apetraka amin'ny lonina tokony apetraka amin'ny toerana zay misy azy ary tokony asiana ezaka manokana ao anatin'izay Betis zany ny mety hoe lalàna na hoentin'ny Culture tsy azo atao hoe lalàna fa misy ny fomba famboly izay teniko anareo hoe mbola brouillon anao le izy mbola tsy maintsy jerena hoe ahoana ny fomba fametrahana anazy ary ianao tsy afaka hiteny amin'ny reo ray aman-dreny ara-drazanareo hoe nataonay lalàna ny zavatra reo a fa tsy maintsy zareo ny hiaraka hiarahana hifandinika ohatra fotsiny hoa aza atao matesy ty fa ohatra hoe apetraka zany ny volavolan-dalàna hoe ametrahana antenera manokana ho an'ireo ray aman-dreny ara-drazana tsy mety ve zay mba hijerena ny lalàna zay misy manko ny lalàna zay ho ataontsika tsy mifanaraka amin'le fomban-drazana marina fa tsy hoe fomban-drazana tokana misy eto Madagasikara fa samy manana ny azy na atsimo na avaratra na atsinanana na andrefana mety samy manana ny azy dia eo hoe resahana amin'ny ray aman-dreny hoe ho ray aman-dreny eo misy izy tsy hoe voatery hoe amena toerana manokana ao anatin'le ary fa mametra misy androm-panjakana zany hoe ataontsika na hoe androm-panjakana consultatif anga hoe rehefa misy ana dia mba anontaniana izy hoe mety ve ty rano ty atao anaty vera sa atao anaty plastika dia tsy mety afombatra azantsika ny rano atao anaty plastika ohatran'izay zany ny zavatra hoe mba karazana volavolan-dalàna zany hoe mifandraiky amin'le resaka fombafomba efa tsipon'ny agemans hoe afaka atao sipapa ho an'ny rehefa tonga ao amin'ny antenera pirenena ny antoko arema inona fa tena hoe amoaka an'izay hevitra zay hita hoe tsara satria sarotra ny androsoana raha toka firenena tsy manana kolontsaina misababaka tsy dia fantatra loatra indrindra amin'izao vanin'ny fotoana hoe isiny ny mondialisation zao izay tena hoe mifamono ny kolontsainaveritateraka ny kolontsaina mahamalagasy dia mampalahelo le izy ary azadino fa misy fitenenana vahiny miteny hoe un pays sans histoire est un pays sans avenir ka aleo hipetraka ny tantarantsika aleo mba hanana ataontsika hoe mahapetraka loloavina tampon'ny olo le tantara satria betsaka ny momba ny tantarantsika eto Madagasikara tsy fantatrantsika na ny hoe tamin'ny oviana moa no miforona maro ny ty Madagasikara ity misy miteny hoe seizième siècle misy miteny hoe dixième siècle misy miteny hoe talohan'izay tamin'ny oviana moa nisy ny ina moa ny anaran'izy ity teo comment ça s'appelle ny vazimba avy izany vazimba iza reo vazimba reo tsikake manana département na anthropologie manana département na ino moa naran'izy ity teo archéologie nanao fanadiadiana misy boky ao misy reo boky reo tokony afampafantarina ny olona rehetrarehetra ry zareo mpanapahaizana aloha ny tokony mifandresy lahatra angambany hoe ti ny marina ti ny maromaritra iraisana tsy fantatro moa zany ny tenako moa zany tsy tena nanadiary fa mifafantarana fisiny fotsiny fa ao anatin'izay sady tsy spécialité ko le izy oka zava fa tsara ho fantatra zay hoe avaiza moa tsika inona moa ny zavatra nisy hitanao ny zavatra ataontsika hoe natonga ny firenena sasany hoe manana maizy azy dia hoe tsika nanana victoire la victoire de la bataille de je sais pas quel an tany amin'ny anina tary tsika zao ao anatin'ny tantarantsika tsy napetraka mihitsy hoe ty le victoire malagasy tamin'izao taona zao nefany a nisy tamin'ny taonjato fa enina ambin'ny folo izy iny raha zany sa tsy fahafito ambin'ny folo nisy ny fanafihana maromaro nisy teto amin'ny Madagasikara le fanjanahana dia ny natosikitsika reo fanjanahana reo mandra-pahatonga an'le le ray farany moa zany le natonga atsika hovozanaka fa ao anatin' io zany a nisy victoire maromaro fa hoe ahoana moa zany no atao hoe ohatrany hoe firerena resy ny malagasy nefa tsika naharesy
ary tokony ampianarina ny taranaka faramandimby le izy hoe tsika nge raha ohatra ka miraina tsy voatery hoe tamin'izany nge tsika tsy niady tamina tsy nanana basipoleta na zavatra ohatran'izany fa tetika sy firaisankina no nahatonga atsika naresy tamin'izany ary ataoko angamba fa tsy atao ambanimbanin'izay ary mbola iverenako indray le fomba nentim-paharazana ny fihavanana sy ny fihavanana zany a nataotsika nahafahantsika nandresan'ireo zay olona zay tonga anafika an'i Madagasikara zay. Eo amin'ny lafin'ny fanabeazana anisan'ny betsaka foana ny lasa ohatrany hoe kritika moa zany entin'ny maro mankasika anazy io hoe tena midina be ny faripahaizan'ny ny ankizy mpianatra malagasy ny lentan'ny oniversite anisany hoe tena ny mbasony ny fitondrana tamin'ny andro ny amiraly diderantsika k'izay hoe fanatsarana ny fampianarana izay a amin'izao 2024 zao manana paikady manana sosikevitra manana mety ho lasa lalàna ihany koa ve ny antoko arema ahafahana manarina n'ilay fanabeazana sy fampianarana eto Madagasikara. Mbola manana adiny firy moa zany tsika atsika mbola manana fotoana tena zavatra tsy azo atao ambanijavatra io satria miainga fampianarana daholo ny zavatra rehetra ary zay le resahako hoe tokony ampianarina tokony tafiditra ao anatin'ny bokyny tantarantsika tokony ampianarana ny ampianarana mihitsy ny tantarany Madagasikara fa tsy hoe le tantara nanomboka tamin'ny andrenampoinimerina miakatra miakaty satria ny talohan'izay mbola nisy nisy ny tao anatin'ny tantara ary ny tantara tsy tokana fa samy manana ny tantarany ary ireo rehetrarehetra reo zany tokony ampidirinao a mba ahafahana mametraka ny mahamalagasy ny malagasy ny famerenan-kasina ny malagasy zany a no isan'ny zavatra tsy maintsy ataotsika ny famerenan-kasina ny malagasy tsirairay avy a famerenan-kasina ny tanindrazantsika eo zany moa zany a de misy ny antanatohatra maromaro eo amin'ny fampianarana fampianarana voalohany indrindra dia ny fametrahana amin'ny fomba ataotsika hoe tena maropototra agnany tenenako anazy ny préscolaire satria ny zazakely zany a ao anatin'ny eny taona voalohany ny fiainany izy voateraka kahatra oy zafady izy voateraka kahatramin'ny faheny taonany a dia ohatrany sponge zany hoe zay rehetrarehetra zay nianarana zany de tafiditra ao andohany de ny ankizy a zay tsara taiza ao anatin'io eny taona io dia matetika tsy higatra izy a tsy anaonao foana ho lasa olom-pirenena vanina tsy mihinana zavatra mahadomelona tsy midivorsa misy etude momba an'izay mipetraka any ka ao anatin'izay zany a tsy le ankizy fotsiny no hoe ampidirina préscolaire manokatra anao hoe bon ty vao ity varavarany ity asitsika préscolaire ato fa le mpampianatra koa tokony hofanina satria ny mpampianatra zay mahay mitaizan'le ankizy mampianatra anazy ohatra hoe manao tsika miresaka hoe tsika approche genre hoe miralenta hoe ao anatin'io tonga de fampianarana ny mpampianatra hoe ohatran'izao ny fomba fampianarantsika tsy hoe ho atao ny miralenta apetraka ao anatin'io zany hoe tsy hoe aa aty ny lahy any aty ny vavy any tsy mahazo miresaka miano lehilahy ny vehivavy a ny lehilahy tsy maintsy manao mangamanga vehivavy tsy maintsy manao mavokely de eo zany a ny zazakely rehefa teraka tsy mahafantatra izy hoe inona zany fanavakavahany zany na fanakavahany bokokotra zany na fanavakavahana amin'ny fiaviana zany na fanavakavahana amin'n'ina na amin'ny fiangonana zany na ina na ina na ina tsy mahafantatra an'izany ny ankizikely ny ankizikely raha ohatra ka hoe misy ankizikely anakiroa apetrako amina tokontany a de lasa miara-tonga de miaraka amilalao izy fa le mpitaiza no miteny anazy hoe aza milanao miaraka amin'iny ianao fa iny tsy mitovy fira zany aminao amintsika iny aza milalao miaraka aminy fa vehivavy iny aza miaraka milalao amin'iny iny fa vazaha iny eo tsika no mampianatra ny tsirairay avy hoe ny manavakavaka tsika ihany zany ny olon-dehibe zany mampianatra n'le fanavakavahana de ao anatin'izay koa le fampianarana le tokony ampianarina zany ny mpampianatra ampianatra zany hoe tokony mametraka angamantsika karazana manuel scolaire anga ampianarina moa misy ny fampianarana mpampianatra fa ao anatin'izay zany a
alefa lavidavitra kokoa ilay izy mba hampidirana miralenta manomboka aty amin'ny fampianarana zazakely mba hitombona ilay izy ka hatramin'ny farany. Ie, mahatoky revolutionnaire ny ankizy izay nianatra tamin'ny préscolaire matetika tonga ka hatrany faratampony ny amin'ny fianarana. Zany hoe tsy miena kokoa zany ny abandon scolaire zay misy betabe eto Madagasikara, hoe rehefa tonga sixième dia mijanona ilay ankizy na rehefa tonga troisième dia mijanona, tsy manoto fianarana intsony. Nefany raha misy ilay préscolaire zany matetika mahalinalina anazy kokoa amin'ny fianarana dia tohizina ka hatrapany. Anisan'ny antony hoe nametrahana ilay akanjaza tamy izany andro izany ndray ley izay resahanao rehetra izay isany fa ataoko angamba fa le fikaroana tonga taty aoriana tsy afeniko anao fa sujet de mémoire ny M2 ko moa zany zany zavatra zany zay mahatonga anao hoe lasa tonga dia lasa be resaka be ao anatin'ilay izy fa ny isan'ny zavatra nanaovana an'le nametrahana an'le akanjaza tamin'ny fotoanandro moa zany dia mba hahafahany reny miasa hoe ny vady amin'ny izy mivady zany samby afaka miasa ao anatin'ny fianakaviana dia manatsara kokoa ny fomba fiainany fianakaviana. Fa ao anatin'izay koa hita taty aoriana fa ny ankizy tao anaty mianatra tao anatin'ny akanjaza dia be da be ny tonga lasa lavitra be ny fampianara, misy lasa dokotera, ingenieur, sisisisisisi. Nefany ny akanjaza moa zany taiza moa misy ny akanjaza ka any amin'ny toerana misy ny olona sahirana. Dia zany hoe mahavelom-bolo zany rehefa mahita olona ohatran'ireny hoe nisy matetetika nisy olona nyfampiresaka taminay olona efa ho retraity angamba ninzy amin'izao satria efa tamin'ny 79 ny akanjaza no sokatra fa zareo no miteny hoe zay zay lehibe taiza nakanjaza tamin'izany andrany. Fa le recherche zany nataon'zareo tany États-Unis momba ny évolution zany le fomba fandehan'le ao anatin'le sain'le ankizy zany raha ohatra raisina teny mbola kely dia efa tezaina mba oorombanina oorom-pirenena vanina ka hatrany amin'ny université. Tsy midika akorany zany tsy tokony hoe ho apetraka koa ny fiofanana sy ny fampiofanana any amin'ny université fa miteny fotsiny aho hoe isan'ny zavatra tokony ho atao zany zay zavatra zay. Anisan'ny révolution natakin'ny arimavy zay zany révolution de l'éducation. Oui, bien sûr. Eo amin'ny lafiny toe-karena manahoana kosa no mety hoe fahitan'ny antoko aremany toerany Madagasikara amin'izao ary nareo ihany koa ve manana sosikevitra ahafahana manarina n'ilay toe-karenina malagasy ihany izay amin'izao moa zany mandalo fotoatsarotra ihany indrindra ny manoloana zava-misy eran-tany vao maika mafy ilay izy. Ilay izy zany tsy zavatra tokana ny vaholana ao anatiny io ary io ihany koa mbola hitenenako hoe mila mifampiresaka ny manam-pahaizana sy ny mpandraraha sy ny olontsotra sy ny mpiasantsotra zany sy ny mpanao politika. Meko anareo ohatra anankiray fotsiny ity mitovitovy ny haben'ny Ukraine sy Madagasikara 560 000 km raha tsy diso ny sa 300 000 km² i Ukraine atsika 580 000 km² ny velaratany azo volena any Ukraine eo amin'ny 30 tapitrisa hektara, ny aty amintsika eo amin'ny 50 tapitrisa hektara. Ny azo moa zany efa nyvoleny ny antsasany ny antsika enina isanjato 6% tsy enina isanjato monja no voavoly. Nefany inona no tena na puissance agricole ny Ukraine? Voatabi, farimbazaha, ovy, farimbazaha, tournesol, fanaovana menaka zany na menaka antsika ny afaka manao menaka arachide dia reo produit reo afaka hovokarintsika. Misy ezaka lehibe azotsika atao ao anatin'izay mba ny firenena ka hatraty Afrika ka hatrany ny manodidina antsika zany afaka homentsika an'ireo produit ireo satria samy maniry aty amintsika.
famisiaza kazany tokony atao ao anatin'izay 5/70 ny malagasy tantsaha ahoana tsy hahafahantsika mametraka ny Madagasikara ho puissance agricole nefa 5/70 ny malagasy raha tsy miresaka moa zany ny industrie satria ny ao anatin'izay koa zany ny industrialisation raha ohatra ka manao tsika hoe andeha amboly tomaty amin'ny fomba industrial dia misy foana les déchets azotsika ahodina atao zavatra hafa ohatra atao hoe coulis de tomate ketchup na chips de tomate azoko azo atao koa ninina zay zavatra atao dia eo zany ny tokony hipetraka hoe anao tsika ino moa narany tatao teny anglisy one district one factory dia atao manaraka an'izay zavatra zay Ambohimaso mamokatra voatabe dia apetrakantsika ny Ambohimaso a ilay ozinina fa mba misy ny accompagnement satria mba ahafahan'ilay olona mampiodina an'io ozinina io mila vokatra nefa n'ilay vokatra mety tsy ho vitan'ny olona mametraka an'ilay vokatra io zany mila tena hoe gestion transversale zany tsy maintsy atao ao anatin'io zavatra io ary betsaka ny zavatra tokony atao mila atao a ary tokony ifampiresahana amin'ireo manam-pahaizana sy ireo industrialy sy ireo tantsaha ohatra ny tamin'ny fotoanandro moa zany nametrahana ny salsa nareo moa zany mety mbola tsy teraka tamin'izay salsa ronono vita tamin'ny soja dia ny firesahana ny tantsaha hoe mambolenareo soja fa tsika nokatra usine dia zay no vidy soja anareo dia natao ilay usine izy moa zao fa tsy misy tsony amin'izao fotoana fa tamin'izany andrano nisy ny ronono soja zay ny vokarina teto Madagasikara tamin'ny soja malagasy ia nisy ihany ny rafitra voalazany lalam-panorenana fa tokony fahatsika mifampijidy amin'izay lafi ny toekarena sosial zay atreto ilay izy tsy mipetraka ny conseil ekonomika e sosial manahoana ny mainty hoe fahitan'ny antoko arema ilaina ve ny fametrahana azy io sa tokony isy rafitra tena hoe afaka ohatran'io tokony apetraka ka hoenona ve ilay olona raha ohatra ka misy ilay rafitra mbola tsy tafapetraka mihitsy ary izy ka zay izy mbola tsy tafapetraka ilay izy ary tsy fantatra marina hoe inona ny zavatra ho ataony sy ny zavatra mety ho ataony ho amin'ny lafin'ny sosialy fa betabe ny zavatra mila amboarina ary mila reniny eo amin'ny lafin'ny ara-sosialy eto Madagasikara tsy teny zavatra be dabe ah fa sao dia manafotoana ny sasany fa betsaka ny zavatra tokony ho jerena na ny resaka ara-pahasalamana zany na ny resaka amin'ny fomba fiainana na ny misy ny sasany moa zany manana ny karazana assistance sociale rehefa misy ny olana eo amin'ny fiarahamonina betabe ny zavatra tokony atao fa avelako angamba ny andry zareo ao anatin'ny conseil ekonomika e sosial ametraka an'izay zavatra izay ia ao anatin'izay hoe rafitra misy eto amin'ny firenen'izay hatrany anisan'ny olana mipetraka foana ihany ko ary mbola tsy tafapetraka amin'izao na dia misy ara ny lalàna sy ny texte samihafa mahakasika ny hoe ny toeranny mpanohatra eto amin'ny firenena na misy ara ilay hoe tokony anana filoa lefitra fa fito eo anivon'ny antenimieram-pirenena atreto mbola tsy tafapetraka manahoana ny hevitry ny antoko arema mahakasika nyo fanoerana eto Madagasikara io a misy fifampienona eto amin'ny firenena nambaranao teo na velombelonao teo foana nefa ny hoe mila mifampiaino mila mifampiresaka ary mila arahana lay lalàna ny tsy fanajana lalàna zany eto amin'ny tany sy ny firenena tena mampalahelo ny lalàna velona moa zany sy ny lalam-panorenana ary io lalam-panorenana io mbola be dabe ny zavatra tokony ahitsy ao anatin'io lalam-panorenana io ary inona moa nanaovana an'io lalam-panorenana io ohatrany io raha ohatra ka tsy ho arahana ny zavatra ao anatiny tsy article anankiray ihanyny ao anatiny io tsy arahany tsirairay fa maromaro tsy resaka tsy ho lava resaka momba an'izay aho fa izay moa zany mba mampatsiahy fa tamin'ny fotoanandro n'izay tsy nifidy an'io lalam-panorenana io noho ny antony maromaro satria betsaka ny zavatra ataontsika hoe
azoraisina fa tsy mitombina betsaka zavatra ao anatin'io lalàna io zany mbola tsy feno ary betsaka koa ny zavatra ao anatin'io lalàna io sarotra hitondrana firenena fa de napetraka izy io de io no voafidy de zay moa zany amin'ny manara mandalan'ny sotoavina repoblikana de nikena moa zany le lalam-panorena raka maizy azy fa na izany tsy zany raha misy fanontaniana fotsiny napetrako aminao misy anankiroa zany le lalam-panorenana misy anankiray miteny gasy misy anankiray miteny frantsay izy amireo ny tokony ho arahana satria misy article ao anatin'io lalam-panorenana io a tsy mitovy ny dikany amin'ny teny gasy dia tsy mitovy ny dikany amin'ny teny frantsay ny any amin'iray miteny hoe ny antsasamanilan'ny mpifidy dia mandany an'izao lalàna zao ny amin'ny teny frantsay indray miteny à la majorité des deux tiers sa tsisy fomba fitenenana anazy amin'ny teny gasy angao le majorité des deux tiers tsy mitovy mihitsy ny antsasamanila sy ny majorité des deux tiers ohatra fotsiny zany no apetrako aminareo a fa misy zavatra betabe zany tokony atao misy ny lalàna dia misy koa ny lalàna misy ny lalàna tokony arana misy ny lalàna tokony jerena hoe jerena akaikaiky kokoa hoe ahoana ny tokony hanatsarana nyity lalàna ity fa ny zavatra voalohany indrindra dia hoe inona ny tokony ataontsika ahafahana mampiatra an'lay lalàna ny lalàna nge misy ny fampiarana anazy indraindray no tsy misy na ny fomba fampiarana anazy no tsy mety ia mamaraparana ny fotoana ihany tsika eto a ianao secrétaire national ny antoko arema voalohany moa zany no hoe ny vahiny teto amin'ny fandarana ankariary amin'izao hoe akatoko ny fifidianana solombavam-bahoaka izao misy ve ny afatra entina ho an'ny vahoaka malagasy a ny arema izay manana kandida ao anatin'ny fifidianana ny voalohany indrindra dia amarino ny anaranareo anatin'ny lisim-pifidianana ary mifoaza amin'ny fahasivy amby roapolo ny volana mea dia mandana mifidy adidy amin'ny maholom-pirenena no mifidy ary zoa amin'ny maholom-pirenena ihany koa no mifidy ka aza atao ankilabao a aza maivano io zavatra io a fa manova ny hoavy mety hanova ny hoavintsika ny fifidianana amin'ny andro eo ho andreo hoe any amin'ny distrika misy ny kandida ny arema misy ve ny afatra manokana ihany ko tsy afaka manome afatra anareo a ampizao fotoany zao fa ataoko angamba fa samy mahafantatra zay zavatra zay tokony ataony ia mankasitraka mankatelona amin'ny fahatongavana teto amin'ny plateau any matv a mahafinaritra ny tafa satry mbola hoeto ihany nefany a voafetra ihany tsika amin'ny fotoana ny antoko arema zay tena hoe antoko manana ny tanjaka ny eto amin'ny firenena araka nambaranao teo hoe tokony hoany amin'ny hevitra kokoa tsika no irona fa tsy hoany amin'ny sanatrin'izany hoe vola mino a fa ao anatin'ny fifidianana ampiseho mafy an'izay hevitra ny izay ny antoko arema ary ho tonga ny ampotsofin'ny vahoaka malagasy ary anana solotena ny arema eo anivy ny antemnera pirenena zay rafitra lehibe eto amin'ny firenena ary afahana ihany ko mitondra fampandrosoana makasitraka makatelona tompoko a dia akasitrahana feno any ko ianao mpijery nanaraka hatramin'ny farany ny fandarana ankariary tamin'ity alina ity a ny fandarana zay nyrahana tamin'ny secrétaire national ny antoko arema dia hiverina eto amin'ny matv ny alatsinainy ho avy zao amin'ny folo ora maraina azo no jerena manontolo ihany ko ao anatin'ny youtube matv direct ny fandarantsika ary asaina ianao a amin'ny heriny any toy izao indray tondra vahiny a eto amin'ny plateau tsika atao anatin'ny fandarana ankariary makasitraka makatelona tompoko a velomo.